Manoloana ny voina nianjady tamin'ireo havantsika, longontsika any Antsakabary, Befandriana Avaratra, hisy Téléthon hotanterahana ny sabotsy fahefatry ny volana marsa ho avy izao ao amin'ny Kianjan'ny Kanto Mahamasina, manomboka amin'ny iray ora sy sasany tolakandro hatramin'ny enina ora hariva, izay iarahantsika tsara sitrapo tsy ankanavaka dia ny mpiray tanindrazana rehetra, ny mpandraharaha, ireo mpino isan-tsokajiny, tanora, vehivavy, lehilahy, hifanome tanana sy hanao fitia tsy mba hetra amin'izy ireo fa ny vohikava mahatratra. Mpanakanto maro no hanafana ny fotoana hanao soroka miara-milanja sy tongotra miara-mamindra amin'ireo havantsika ireo. Azontsika alefa amin'ireto laharana ireto ny fandraisantsika anjara, MVola, zéro 34 zéro sept zéro zéro neuf huit huit, Airtel Money, étoile 436 étoile trois étoile un dièse Tolo-tanana. Ho an'ny compte Orange Money kosa, tahaka izao ny torolalana, dièse 144 dièse, tsindrio avy eo ny enina, tsindrio ny iray, tsindrio ihany koa ny 118 195 dia soraty ny mari-bola tianao harotsaka, ary farano amin'ny code secret anao. Atolotra manontolo ho tantanan'ireo pretra sy ireo relijiozy any Ntsakabary ny fanomezana rehetra voaray.